Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo ampy izay ny fahakiviana. Izay ravana ny lohatenin'ity video manaraka ity. Amin'ny teny ity dia asaiko ianao ao anatin'ny olana saribahana izay atrehanao io. Hiteny amin'ny teny ity manao hoe ampy izay ny fahakiviana. Tena hoe tapitra amin'ny teny ity izany atao hoe fahakiviana izany. Ny devolo ny faly rehefa kivy ianao ary esory ao anatin'ny voambolana ampiasainao mihitsy ny teny hoe kivy aho. Matetika miverimberina foana izany rehefa misy olona miresaka mitantara olana hoe tena kivy aho. Amin'ny olombelona dia kivy ihany aho. Fa zanak'Andriamanitra ianao. Fanamahery no mitoetra ao anatinao tsy sitrak'Andriamanitra ianao iraviravin-tanana tahaka an'izany. Na dia eo aza io olana izay tao goavana be atrehanao io. Zavatra tsara fantatsika raha natao amiko ianao hijery ny Samuela voalohany toko 7:20. Tantara efa hitsika tsara ny tantaran'i Davida sy Goliata. Goliata dia miaramila ny Filistina izay tonga hiady amin'ny miaramilan'ny Israely. Ary nanao défi izy, nanao fanamby ny amin'ny hoe raha misy miaramilan'ny Israely maharesy azy dia ho andevon'ny Israely ny Filistina. Fa raha resiny kosa dia ho andevon'ny Filistina mandrakizay ny Israely. Nandritra ny 40 andro araka ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra dia niantsy ady teo foana izy. Fa tsy nisy mihitsy tamin'ny miaramilan'ny Israely sa nanantona azy. Goliata raha teo koa moa dia tena olona goavana be. Ambarany amin'ny tenin'Andriamanitra io ny 14 manomboka ny 14 ny amin'ny hoe enina kio sy rainje ny avony. Izany hoe manodidina ny 3 metatra eo zany ny avon'ity Goliata ity. Tena lava zany ny havana. Ary tsy zany ihany fa izy dia tena feno fitaovam-piadiana hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia. Raha izay nazo ilazana azy, fiarovan-doha, fiarovan-tratra, hatrany amin'ny lamosiny, hatrany amin'ny ranjony, feno fiarovana daholo. Ary na dia ny fitaovana netiny aza, sabatra, lefona, lefipohy, izany rehetrarehetra izany hatramin'ny ampinga, tsisy tsy teny aminy. Ary tena hoe nampiororo izy. Izay koa izy. Ity Goliata ity koa dia olona tena faran'izay mampiororo. Miteny izy ny aminy hoe voanareo izay saozy izy. Tena maniratsira an'Andriamanitra ny Israely. Naniratsira, nanambany ny Israely mihitsy izy ary rehefa vakianao tantara io dia hitanao zany amin'ny hoe tena napatahotra izy. Ny zavatra nitranga moa dia izao, i Saoly, ilay mpanjakan'ny Israely rehefa nahitany Goliata io dia ambarany eo amin'ny 2:10 fa tonga dia nivadi-po izy. Dia raiky tahotra loatra ozy izy. Tonga dia nivadi-po. Dia raiky tahotra loatra. Nefa zany Saoly zany any ravana dia tena olona hoe mpanjaka ary toeran'ny fanahin'Andriamanitra zany. Ary tsy Saoly ihany fa ny miaramila rehetra koa 420 ny lehilahy rehetra amin'ny Israely ozy izy raha nahita io lehilahy io dia nandositra azy fa natahotra indrindra izy. Natahotra daholo zany ny olona rehetrarehetra izay nahita n'ity Goliata ity eny fa na dia ny mpanompon'Andriamanitra izay nanana ny fanahin'Andriamanitra azy. Ary tahaka izany mihitsy koa tsika. Na dia manana ny fanahin'Andriamanitra ao anatintsika aza dia tena mivadi-po mihitsy manoloana ny olana izay atrehana. Mety olana ara-pitiavana io, olana ara-pahasalamana io, ny dokotera efa tena niteny mihitsy hoe tena zay, tena hatreto ny farany vitanay fa mety mbavaka sisa. Mety olana ara-pitiavana tena hoe tsy mety mivava fa ilay olona tianao efa tena niteny mihitsy hoe tena zay fa tsy vonona tsony na ihany koa tena nivadinao efa lasa efa 3 andro zay izy mbola tsy niverina ihany lasa ny amin'ny vehivavy ihany sy ny ohatran'izany. Ary mety tena hoe azomin'ilay vehivavy amin'ny ody mihitsy. Sy ny olana maro tsy voatanisa, ny olana amin'ny aretina sy ny zavatra samihafa mety hoe tsy miteraka na ohatran'izany satria marobe olana ohatran'izany daholo no entintsika atao anatin'ity pejy ity. Ary miverimberina foana io tena hoe kivy ao io. Ohatra ny io nahazo andry Saoly sy ny miaramila hoe miraviravin-tanana. Inona ny mampiraviravin-tanana ny olona? Ny mampiraviravin-tanana ny olona dia satria mibanjina loatra ny Goliata izy. Mibanjina loatra ny Goliata ary tsy mibanjina fotsiny fa sady miaino ihany koa ny Goliata. Goliata dia ilay fitaovam-piadiana, ilay halehibeny, ilay heriny, ilay zavatra tenenin'ny vavany dia io no enona sy mpanjirina isan'andro anika kivy tanteraka miraviravin-tanana tanteraka. Ary zany koa tsika. Raha ohatra ka io olana io foana ny visavisainao, raha io ny mpanjinanao, raha io ny eritreretinao dia tena iraviravin-tananao ary tena amoy fo mihitsy. Fa zandro any tena te hitarika anao amin'ny fomba fijerin'i Davida any olana io. Rehefa tonga avy any Davida
Davida tena olona tsy tokony miaramila kory fa ny raha andrainy fotsiny izy hoe ndala makany anatery vatsy ny zokinao fa ohatrany efa taraiky tsy mbola tapitra foana le ady hatramin'izao dia tonga tany izy anatitra vatsy ny alehany tany mbola tanora loatra izy nefa dia izao rehefa na eno ny resak'io izy na eno ny resak'io izy dia tena liana mihitsy ny sakana ny zokiny izy ny zokiny antsoina hoe Eliaba hoe inona ny alehanao aty ianao aza mitsikilokilo an'izany zavatra zany tsy resajaza aty soatran'izany ndana ondrinao andrasana soatran'izany fa tsy nahoany mihitsy fa tena hoe déterminé izy zany amin'ny hoe fa inony ty zavatra mitranga ity ahoana ny atao an'izay olona maharisy an'io dia ambarany eo amin'ny 1920 ny amin'ny hoe zinona mozy izy io filistina tsy mifora io no dia iaika ny miaramila n'Andriamanitra velona eo zany dia hitantsika sady aloha ny fomba fisainan'ny Davida tena le fomba fisainana hafa mihitsy tsy nijeryn'ny Goliata amin'le fomba fijery maha-olombelona le hoe goavana be fa any amin'le fomba fijery hoe tonga dia hoe olona tsy miforo io any amin'ny resaka spirituel ny jerevany azy hoe olona zavatra tsy jentlisy io izy jentlisy io zany hoe tsy miforo itsika dia miaramila n'Andriamanitra velona tombo no atsika izany ery lehibe ho atsika izany ary izay ny fahalemena izy izy izay ny lesoka ho azy izany rano tena tehiteny antsika ny amin'izany mihitsy jereo amin'ny fomba fijery ara-panahy io olana izay atrehanao io jereo amin'ny fomba fijery hafa mihitsy fa raha jerevanao amin'ny maha-olombelona io dia tena iraviravo tanana ianao tena iraviravo tanana ianao mety misy tokoa manko ny olona zao ohatra hoe nalain'ny olona ary vadiny dia le vehivavy naka an'le vadiny tena mirehare mihitsy satria mety hoe mitazona ody mihitsy fa zany rano tena tehiteny aminao ny Andriamanitra ao mahery no zany odiny zany izay olona jentilisany ve tapakazo ve no ampiasainy dia iorooro ve ny zanak'Andriamanitra tena tehiteny aminao androany aok'izay ny fahakiviana ajanony atrao mihitsy ny fahakiviana jerevy tsara ny tantaran'ny Davida mitoy ny resaka tonga tany amin'ny mpanjaka ihany izy ny farany tonga tany amin'ny Saoly dia hoe ahoana dia zaho izy efa nahavita an'izao za efa nanao an'izao fa alao izy fa vitako io resiko izy dia nalefa ny Saoly izy ndana ary mena anazy daholo ny fitafian'ny Saoly rehetrarehetra fa tsy nisy ny taminy dia tahaka izany koa tsika eo amin'io ady io tsy zavatra hoe fitaovam-piadiana sy ny ohatran'izany no ilainao fa tena ny herin'Andriamanitra ary za mihitsy nambaran'ny Davida any orinany amin'ny hoe ho fantatrareo an'io izy fa tsy lefina sabatra no amin'izay ny Jehova fa any Jehova ny ady tsy hoe satria asa le rafivavinao angamba le olona mankalatra ny vadinao tsara tarety io zany hoe za koa ny dia hanamboatra ny tarehako hanamboatra tsy any amin'izany ny fandresenao tsy amin'izany fa ny fandresenao dia any Jehova ny ady ho hitantsika tsara ny toy inona nataon'ny Davida ity ny tena zava-dehibe indrindra izay tiako ho tadiditsika rehetra eo amin'ny andininy fa 5:7 tena nanomboka ny teny Davida rehefa anantona an'io lehilahy io izy vato 5 fotsiny nentiny vato kilonjy 5 ny nentiny dia izao ny nambarany ozy manao hoe ianao manantona ay amin'ny sabatra sy ny lefina ary ny lefipoy fa izao kosa manantona anao amin'ny anaran'i Jehova tompony maro Andriamanitra ny miaramilan'i Israely izay efa niekenao izany hoe tena fitaovam-piadiana izany hoe tena resaka ara-mofo materiel mihitsy zany nampiasainy Goliata fa izao izy hiatrika anao spirituel ny anaran'i Jehova no entiko hiatrehana anao izy ary zany rano tena tehiteny antsika an'izany ny anaran'Andriamanitra io ry havana anarana mahery io anarana be voninahitra io anarana sarobidy io apesao tena apesao fa io anaran'i Jehova io rehefa io no ampiasainao dia izay mihitsy natongany any amin'ny asan'ny apôstôly 4 rehefa nadinina ary Petera hoe fa ahoany ty olona nitsangany ity zany toy izy hoe raha vadinareo zao androany amin'ny lehilahy io dia fantarareo fara fa izao ny anaran'i Jesosy Kristy izy no nampitsanganana ian'io ny anaran'i Jesosy Kristy izy no namonjena an'io marary io ary zany mihitsy nambarana andininy 12 fa tsy misy famonjena amin'ny hafa ary tsy misy anarana ety ambanin'ny masoandro nomena ny olona azahoana famonjena afa-tsy ny anaran'i Jesosy Kristy irery ihany izay rehetra miantso ny anaran'i Jesosy tompo dia ho vonjena ampiasao ny anaran'i Jesosy Kristy androdananao an'io manda goavana be ao anatrehanao io ampiasao ny anaran'i Jesosy Kristy miteneny ianao androany men'Andriamanitra anao ny fahefana anitsaka menarana sy maingoka andrava ny asa matin'ny Satana rehetra izay manakorotana
sy mamotika ny fiainanao ka mahatonga anao tsy hanam-piadanana. Didio, roay. Ny finoana na dia tahaka ny voatsinampy aza dia ampy. Izany mihitsy navarany tenin'Andriamanitra any amin'ny Matio 7:12 ary Jesosy taminy ny hakelezan'ny finoanareo ihany ozy izy. Falazaiko aminareo marina tokoa raha manana finoana ohatra ny voatsinampy iray azy ianareo ka hitenany mitendrombohitra hoe mifindray ery dia hifindra izy ary tsy misy tsy ho hainareo atao. Tsy misy tsy ho hainareo atao rehefa mampiasa ny finoanao ianao. Aza manaiky iaino ny feon'ny Satana lavo zao izay manan-kivy ianao fa androany eno ny feon'Andriamanitra izay miteny aminao fa Andriamanitra mahery, ny Andriamanitra miaraka aminao ary nomeny ny fahefana ianao dia mpiasa ilay anarana mahery. Azonao ampiasaina izany anarana izany. Tonony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mihitsy ny fanasitranana. Tonony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mihitsy izay tianao ho tanteraka amin'ny fiainanao tahaka ny hoe amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tsy rava izany ty tokantranonay ity. Rehefa izay ny masaka ao anatin'ny sainao, izany finoanao izany tsy vorodany devoly izany dravana. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mody eto ny vadiko. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tsy tanteraka io zavatra io. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zao. Za ravana dia raha itsoro fahavolombelona amintsika eto tena ho lava be ty vidéo ty. Zavatra anankiray fotsiny tantaraiko amintsika. Indray maka nikarakara dossier tamina toerana anankiray aho. Tamin'io fotoana io tsy maintsy hidina any Marovoay satria any Marovoay moa ny toerana nisy ny fiangonana izay nentinay. Nefa dia taty Antananarivo natao ilay dossier. Zoma ilay andro dia osy ilay olona hoe misy tsy ampy ny dossier anao fa tsy maintsy miverina anao amin'ny alatsinainy. Nefa za tena tsy afaka niverina mihitsy satria tsy afaka hijanona eto Antananarivo satria misy fotoan-dehibe any amin'ilay fiangonana amin'io alahady io. Dia tena niteny tamin'ilay olona hoe tena mba mangataka madama mba fa tena tsy afaka midana izay kosa izy tsy afaka mandray an'ity dossier anao ty mihitsy. Tena tsy afaka miverina aho tsy nanaiky mihitsy izy niverina fanindroa tonga dia natsipiny ilay dossier ako tsy nentina indray izy. Dia tsy hitako izay natao dia teo dia nahatsiaro hoe aleo mivavaka dia hiverina fanitelony. Fa tamin'izay fiverenako fanitelony teo amin'ilay madama izay sady ny tena nakapoha amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta aho tsy maintsy raisinao ty dossier ty androany. Dia hoy izy mantsazy tena tsy afaka miverina mihitsy madama fa mba raiso ty dossier ako ty. Tamin'ilay fanitelony io tena gaga ry havana. Tena tsy niteny intsony izy fa tonga dia niraisin'ilay dossier. Dia nijerijerevany teo aloha tozy izy. Raha tsy pasitera anao izy tsy niraisiko ty dossier anao ty. Tsy dia ny olona maha-pasitera loatra fa tena ilay anaran'i Jesosy Kristy mihitsy. Tsy zakan'ny olona anaran'i Jesosy Kristy rehefa ampiasaintsika. Ary omen'Andriamanitra exception ianao amin'ny fampiasanao ny anaran'i Jesosy Kristy io. Ampiasao ny anaran'i Jesosy Kristy. Zao kosa nefa aza hitantsika eto na dia nampiasa ny anaran'i Jesosy Kristy, ny anaran'i Jehovah ary Davida tsy hoe tsy nanao inona izy fa nisy vato ihany nampiasainy nitorahany azy. Izany hoe nisy fitaovana kely ihany teo ampelantanany izay nampiasainy. Tahaka ny hoe raha marary ianao mampiasa ny finoanao ianao fa tsy midika koa izany hoe tsy hampiasa fanafody mihitsy ianao. Tsy hoe tsy zavatra ataonao misy andraikitra kely azonao atao ihany fa tsy dia tena izay loatra fa ny finoanao no tena zava-dehibe indrindra. Ary izay mihitsy nahatonga ny Davida hiteny manao hoe ho fantatrareo izy fa tsy lefona na sabitra anao amin'izay Jehovah fa any Jehovah niady. Tena Jehovah mihitsy no niady ary nahatanteraka ilay vato izay toraka indray mandeha fotsiny tonga dia nahalavo any Goliata. Ary izany koa ry havana omen'Andriamanitra tolotsaina ianao. Zavatra kely tsy misy dikany fotsiny no ampiasainao dia hiva io olana io. Zavatra kely foana fotsiny no ataonao dia hiva io fa ny finoanao ny tena goavana petakin'Andriamanitra. Teny kely fotsiny mety hoe avoaka ny vavanao dia niravina ilay zavatra rehetra fa ilay finoanao ny tena bazy ao ambadika manohana an'ilay izy. Ary izay mihitsy no tena ilaintsika ampiasao ny finoanao. Dia zavatra mahafinaritra farany amin'ny Davida dia izao hoe mba ho fantatry ny tany rehetra ao izy fa manana Andriamanitra tokoa ny Israely. Hanomezana voninahitra n'Andriamanitra ny tanjona ao anatin'izany hoe ampiasa finoana izany. Hanomezana voninahitra n'Andriamanitra amin'ny maha-olombelona mety homezan'ny olona izany hoe vavaka ve ny anaran'i Jesosy ve izany ve no entinareo miatrika an'izao zavatra goavana be izao. Fa tsy maninona ny olona efa zatra rationnel loatra, efa zatra ny hoe zao foana fa itsika kristianina tena minontsika ny herin'Andriamanitra. Adi-panahy no hiatrehantsika ny zavatra eto amin'ny fiainantsika, Andriamanitra no manampy antsika dia hivoaka ho mpandresy sika.
aza manaiky olaloviny tevoly zany fa ny fandresena zay ty mandresy zao tontolo zao teny finoantsika ary manana finoana ianao dia le finoana fa misy Andriamanitra, velon'Andriamanitra, mahery Andriamanitra dia tonono zay ampiasao zany amin'ny hoe amin'ny anaran'io Andriamanitra io, amin'ny anaran'io Jesosy Kristy avy any Nazareta io zao no zavatra hitranga tanterao ampiasao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra fa tena mamaly vavaka Andriamanitra ary azonao haterahana amin'ny fiainanao koa zany. Leo ao Satana ampizay andeha izay heritreranao amarana antsika azy ho voninahitr'Andriamanitra rery any. Amen. Saya sini lo baba sisa ini te banyak fite tenu gezani si tanti kwitsu diturua anu ichazi dewa Satana zafi kwitsu Jesús y tu
we Sitantikuitsu Rizurua Anuitazi Lewa Satana Siafikitsuri Ampiaiza Ankeichi Nyala Satana Aminya Narani Jesu Kristi Nyala Nyala Atena le Nifangetanawa Siana Witsuna Manubukiza Fani Jesu